Izay ny amin'indry fa dia tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny iray volan'ny teny malagasy ny blogn'ny Voniary ity blogn'ny Voniary ity dia mikarakara hetsika antsoina hoe teny gasy 2.0 izay nataony tetsy amin'ny IKM Antsahavola androany nampitondraina ny loha hevitra hoe teny malagasy amin'ny internet ity andiany voalohany ity izany itsika izany moa dia natao ampivondronana ary ampiaonana ireo mpisehatra mivony teny malagasy ao anatin'ny internet ao rahantsika ny ankomavao sambany no nisy ny hetsika teny gasy roa teboka ohatra hetsika izay no karakarainy blogn'ny Voniary tafiditra anatin'ny fanamariana ny iray volan'ny teny malagasy teto amin'ny IKM maro lafo ny tanjony ny fampafantarana ireo mpisehatra mamelona ny teny malagasy any amin'ny internet ny fampiroboroboana ny fampiasana ny teny malagasy any amin'ny internet ny fampionana ireo mpisehatra ary ny fampirisihana fiaraha-miasa tiana aseho an'olona zany hoe velona ny teny malagasy any amin'ny internet sady misy ihany koa ireo mpisehatra mampiasa teny malagasy any amin'ny internet dia mba ho fanentanana ny olona handray anjara amin'ny famakiana izay lahatsoratra misy ihany sy famokarana lahatsoratra maneho ny malagasy mampiasa ny teny malagasy. Mbola lavitra ny laharana misy ny teny malagasy raha ny fampiasa amin'ny internet no resahana. Ankoatr'izay koa ny fampiasana teny malagasy any amin'ny internet dia entina hoe mandisa teny na mampiasa teny malagasy tsy mifanaraka amin'ny tokony misy ohatra hoe mampiasa an'ireny mampiasa sy izany dia ireny zany resahana mba hahitsy dia zavatra ireny. Efa misy nefa ny fanentanana samihafa amin'ny fampiasana ny teny malagasy amin'ny internet. Misy zao ny amin'ny famokavana tranon-kala hifalimbolana amin'ny teny malagasy izay iantsonan'ny olona nanoratra amin'ny teny malagasy hianatra nanoratra amin'ny teny malagasy zany dia efa nisy ihany koa fifaninanana lahatsoratra blog izay be lehibe tokoa ny fandray anjara dia misy zany nanentanana ny olona mba hisantatra sady ahoana izany manoratra amin'ny teny malagasy sy lahatsoratra ho avoakany anaty blog zany dia ho tohizana hatrany zany miezaka fa tsy hoe mijanona amin'izao ihany. Ny teny gasy roa teboka ohatra dia natao teo ambany fiahin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina ankoatry ny lobary andazy dia nisy ihany koa ny atrikasa samihafa ary ny varotra fampiratiana boky santatra ambavarano ihany ny hetsika teny gasy roa teboka ohatra ny tanterahana androany fa mbola isy ny andiany manaraka.